Afom-pitiavana. Nosoratan'i Itokiana, Natoky Gérard Rabemanantsoa. Sy Anjara Somiora Lalaina Patricia. Hovelomin'i Vanintsoa sy Antsaravaka. Miaraka amin'i Arliva. Tahiana Nantenaina. Ary Sinèse. Roland Ramanantsoa no nandray feo. Anjariliva nanatontosa. Ary ho aiza koa ty ianao e? Dia ataonao inona koa ny lakilen'ny taomobiliko? Asa! Hikosehana voditongotra angamba? Sady tsy taomobilanao irery izany koa io fa itsoa kely ilay fiteny a! Fananana niarahan'i Ary io fa tsy anao irery. Izay fa eo ianao sy ny tsy fahatokisanao. Miora! Fa ho aiza amin'ity andro efa ho maizina ity nefa ianao e? Mba ianao andianako e! Miora hoa! Miora! Raha mba voatazoko mantsy ianao tamin'iny hariva iny e! Mety tsy hitranga akory iny lozam-pifamoivoizana iny. Dia mbola niara-nankafy mody masoandro teto amin'ity toerana ity foana isika. Sady mety efa nahavita fanekena teo ambony alitara. Nefa indrisy. Tery an'avona sy famaliana no nifanaovantsika farany. I Miora. Malahelo mafy anao aho. Maninona ary aho no nilaozanao e? An? Mavesatra be izany lohako izany. Ohatray, fa, fa aiza koa ary aho izany? Hay ato an'efitro ihany kanefa dia sahirana mitady ny atsimo sy avaratra. Tena mamy be ary ve izany izaho omaly iny e? Dia iza no naka nody? Sa i Neny e? Toky! Ah? Efa taitra elah a! Bonjour aloha e! Tsiky. Fa inona koa no ataonao aty e? Izao mikarakara ny lahy izao ko. Andraso angalako lasopy vetivety elah fa efa hafanaina fotsiny izy ao. Izay ihany ange dia vita e! Ohatry. Ary nataonao aiza kay ny sary miora tetsy? Nataonao aiza ny sarim-badiko? Nafindrako toerana fotsiny re fa mba hampilamindamina ny efitranonao a! Inona ary ity mikoropaka be ity? Itsy napetrako tsara etsy itsy ilay cadre misy ny sary miora. Fa iza moa no namehy alalana anao hikitikitika ny fitaovana ato amin'ity efitro ity e? Tadidio fa i Neny aza tsy sahy nikitika an'ireo a! Ayy! Azafady ary raha toa ka nahatezitra an'lah e! Andraso fa averiko amin'ny toerany. Zay! Efa hoe azafady hoa fa inona ary ity kizitina be ity? Aza hitako ka ianao ihany koa no nanolo ny akanjoko. Ka feno loha be kosa ange ilay akanjo teny an-koditrao dia tsy maintsy nosoloina e! Fa ianao ity ve efa mitapy mihitsy e? Sao dia heverinao fa vadinao ary aho? Ao re fa tsy nikitika an'ilay atin'akanjonao misy sarina fo kely be dia be iny aho raha izay mahamenatra anao a! Ehe ary moa izany izy ka! Tsy mimehy aminao ange ary tsika e! Aa! Ianao kosa izany dia masiaka loatra ka! Ny fiangavian'i Neny ange no nandehanako aty fa tsy hiaritra ny ankizy tiana anao ohatr'izao akory e! Fiangavian'i Neny? Ie! Niantso ahy Neny omaly mba ho aty hanala fahanginana anao. Inona koa ary izany ataon'i Neny izany? Izaho anefa efa nilaza taminy fa tsy te hiresaka na hihaona aman'olona izany mihitsy. Dia efa hatramin'ny omaly izany ianao no taty? Ie. Fa tsika moa tsy mifankafantatra dia vao nivoaka kely mihitsy hono ialahy hozy Neny no tonga a! Hariva ihany ny andro nefa toa tsy mbola niverina ialahy. Tsy navelan'i Neny nody intsony aho fa hoe aleo rahampitso mantsy ny androany. Izaho rahateo moa tsy niasa sady efa niomana ny amin'izany ihany dia tsy nampaninona ahy. Ha! Niomana ny hatory aty aminay ve? Hafahafa. Fa hafahafa ahoana koa e? Angaha moa vao voalohany aho no natory taty aminareo ohatr'izao ka? Hum, tsy azoko mihitsy ka. Dia tamin'ny fomba ahoana moa no nahitanareo ny nisy ahy? Efa fantatro tsara ange elah e. Na tsy hiteny izay nalehan'lah tamin'i Neny aza elah dia fantatro tsara fa lasa tany amin'ilay toerana fandehananareo sy Miora fony fahavelony. Rehefa nankany izay dia io tokoa ianao nitapify teo amin'ilay toerana miaraka aminà tavoahangy toaka. Afa-paharaka. Eny e. Misaotra anao sy Neny ihany aloha. Efa ela tokoa aho no tsy nisotro ohatran'ireny. Nitsingerina omaly tokoa mantsy ny taona nahafatesan'i Miora. Roa taona katroka lasa izay. Miora. Le olona tsy foiko sy mamiko indrindra. Le efa ho ampiakariko ho vady teny ambony alitara. Indrisy anefa fa misompatra loatra rafahafatesana. Miangatra ny fiainana e. Ok re izay fa inona ary ity a! Sady ho any amin'izay ilay lasopy fa mangatsiaka eo indray ka! Dia ahoana lesy ry bainina? Vitan'lah ihany ve ilay izy aloha? Ohatra e! Tsika indray tsy mitodi-damosina bandy akama izany e! Izany a! Efa vitako milay be. Ny manamarina sisa no anjaran-draha sao dia hoe mbola misy amboarina ka. Misaotra betsaka lesy bainina a! Tena akama tokoa aloha elah. Tsisy isaorana lesy izany a! Elah ty tokoa moa izany dia niala vazony irery tany dia tsy mba nanasa ny bandy akama mihitsy a! Aa! Tsy niala vazony izany letsy nataoko tany fa nisaona a! Izay no nilako filaminana. Nisaona? Nisaona an'iza lty a? Iza no maty a? E! Galma ihany fa inona ary ity taitaitra be ity? Aiza ankoatra an'i Miora moa letsy no isaonako eo a! Ka hatramin'izao kosa ve letsy elah dia mbola misaona azy ihany a! Efa roa taona moa izay e! Marina na ny fanahiny aza ange izay Andriampiadanana. Tsy ho adinoko mandrakizay lesy raha i Miora ary tsy hahita tovovavy ohatr'azy mihitsy aho. Sady be fitiavana no tsara fanahy sy toetra. Tsy ambakan'izany ihany koa ny bika aman'endrika lesy. Dia elah ve mieritreritra fa izy irery ihany no olombelona manana an'ireo qualité notanisain'lah rehetra teo ka an! Sipa be dia be manerana ny tanàna ireo lesy ko! Jereo fotsiny izao ato am-piasana. Maninona? Efa misy miandry ho kotian'lah fotsiny ange ireo e! Tsika izany moa dia miandry ho kotiana fotsiny. Aa, ho eto an'lah lesy e! Tsy liana amin'izany aho. Ohatray lesy. Tena potipotika amin'lah ange lesy iny sipa iny e! Ny fihetsiny amin'lah fotsiny aza dia ahitana taratra an'izany. Izy koa nefa tsy karazan'ireny sipa hoe jilajila ireny fa amin'ilay mifanentana tsara amin'lah mihitsy. Sao dia mba nokaramainy kosa ary ialahy io? Nokaramaina ahoana koa lesy Ratoky a! Eh, inona nefa aloha no tena hoe ankalahan'lahan'izy iny e, an? Humm, tsy tiako fotsiny. Tsy azoko mihitsy koa ialahy ity ka. Mipetaka ohatran'ny lakôly loatra. Tsy misy iainana mihitsy fa idirany daholo izay tokony tsy idirany. Manempotra e! Sady misy antony hafa ihany koa. Antony inona lesy Ratoky a? Manahy hoe sao dia. Sao dia inona lty a? Hoe sao dia izy lesy no tao ambadiky ny nahafatesa Miora? Inona tsara hoe lty Ratoky? Lasa lavitra be nge lesy bainina zany eritreritr'elah zany marina e! Ka fantatro tsara anie ny fitiavany ahy e! Ary efa nampahafantariny ahy izany na tamin'izaho sy Miora efa niaraka aza. Na dia izany kosa aza ve letsy a! Lozam-piarakodia nge lty no nahafaty an'i Miora e! Aa! Tsy tia an'iny aho lty e! Ka mety noho izay ahy an'lah amin'izay mihitsy izany no antony lasa hakalan'lah azy ho azoko. Nefa mety tsisy idirany akory ange lty izany e! Hum! Iza moa no mahalalako? Eritreritra sendra mba lasa fotsiny ny ahy iny. Hum! Ka dabo ihany ary izany resaka antsika izany lesy a! Betsaka ange hoa ny sipa sy liba mifanentana amin'ny lahy ato am-piasana ato e! Tena mbola tsy amin'izany mihitsy lesy ah! Mbola misaona ny foko. Elah ange tsy manandrana akory e! Iza no mahalala raha olon-tiana vaovao tokoa no tsy ampy amin'lah io ka! An! Mety vetivety foana aorian'izay dia adinon'lah ny ratram-pon'lah tamin'ny nalasana an'i Miora. Satria mety hoe olona hasolo ny toerany ao am-pon'lah no ilain'lah ko! Tsisy hasolo izany lesy ny toeran'i Miora ah! Sady mbola tsy vonona ny amin'izany koa aho. Na izany aza lesy dia mba soloy ihany le fond d'écran lahy io a! Atombohy amin'izay aloha. Mety io koa nge ohatra no lasa hoe sakana mampisalasala ny sipa amin'lah e! Ry zareo ve hahalala hoe olona efa nodimandry io amin'ny sary io fa dia hoe io izany ny olon-tian'lah? Fa inona daholo koa ary izany lazain'i Letty izany e? Aa, ajanony amin'izay izany resaka tsy hinanan-kanina izany ka. Fa tsy hinanan-kanina ahoana koa lty e? Zany aza no tena hinanan-kanina. Zay elah zay a! Fa zay lesy a! Torohevitra amin'ny maha bandy akama ihany lesy zany fa sao dia ataon'lah hoe mahatezitra an'lah. Mba malahelo koa ange lesy mahita an'lah mampijaly tena lava ohatran'izao e! Misaotra lesy e! Ao fa hiezaka ny hamadika pejy aho. Oay! Aleo amin'ny manaraka tohizana ny resaka lesy fa tsy hahavita asa eto a! Sady misy olona mandondona koa zany. Voatendry hamita iraka any Jangila tokoa moa izany tsika roalahy afaka roatokombolana araka ity ordre de mission ity e! Hanampy an'ilay iraika lahy efa nialoha lalana any. Milay kosa lty zany e! Vacances vita ho azy! Sa aloha tsy mba mahafaly an'lah zany e! Ohatran'ny tsy dia taitra izany mihitsy mantsy ialahy ko! Sady mety amin'lah tsara lesy izao ah! Mba miova rivotra kely! Asa ange lesy no anirahana antsika any fa tsy hoe hiala sasatra e! Mametraka fitokisana tanteraka amintsika ny orinasa. Inona ary ity? Nga moa manakana antsika tsy hanararaotra ny ranomasina, ny sipa sy ny sisa izany e! Mba positiveo ihany hoa le fiainana ry bainina a! Hum, fa ialahy aloha miomàna fa tsy maintsy manala azy rehefa any e! Tsy hilozolozotra foana ohatran'io. Voaray sefo ô! Zay mihitsiny. Matoky ny fahaizanao ny tenako. Mba zay ahay lesy. Hafa tena ilay io e! Zany hoe mila miomana tsara fotsiny tsika e! Sady samy manana tomobile iray à la disposition antsika roalahy avy tsika roalahy. Misy ohatr'izany indray ve lty e? Tena milay na amin'ity société ity raha tsy miova hum. Fa amin'ny antony arak'asa ihany anefa hono no tokony hampiasana azy raha araka ilay contrat a! Inona foana ary ity manimba feeling lava ity lesy. May, may ny vadiko e! May ny vadiko re olona! Levon'ny afo! Davida a! Davida oa! Oay, Sandra, fa, fa aiza isika izany? Ato an'efitranontsika re e! Eto am-pandriana. Eto anilan'ny vadinao. Hay, hay nofy e! Niverina indray ilay nofy. Tsy vao indray mandeha mantsy aho no nanofy nandoro an'i Sandra vadiko velona ohatran'ilay teo. Sao dia tokony hanantona dokotera psychologue ihany aza isika? Tato ato mantsy ianao toa manonofy sy miantsoantso an'izany mahaimay izany foana. Sady tsy mety tantarainao amiko vadinao mihitsy ilay nofinao. Hatramin'ny oviana akory Sandra no hisy dokotera mila manatona dokotera izany ah! Mampietry ny voninahitro izany! Iza no mahalala ko? Sao dia misy ifandraisany amin'ny sainao io zavatra mahazo anao io? Ankoatra an'ilay nofy mampitsamboatra lava anao mantsy dia tsapako lasa varimbariana sy matimaty araka izany koa ianao. Mety harerahana fotsiny ndre fa aza mandefa eritreritra lavitra a! Na koa mety ilay fotoana namain'ny tranontsika taloha mitsingerina amin'ity volana ity. Roa taona ohatran'izao mantsy no saika namozako anareo mianaka tao anatin'ny indray mipi-maso e! Soa moa fa avotra soamantsara ihany nareo mianaka, eny na dia hoe nitondra takaitra aza ianao. Aleo re ny lasa homba ny lasa e! Ny zava-dehibe fotsiny dia hoe mbola eto anilanao za sy Nathan kely zanatsika. Raha ny amiko indray tsy dia mametraka olana loatra eo amin'ny fiainako le takaitra navelany. Rehefa tonga ve ny fotoana tsy hiverina ho azy eo ihany izany e? Za rahateo efa manaraka fitsaboana. Tsy adinonao tokoa ny nihinanana fanafodinao an? An, tsy adinoko ka. Ary aleo tokoa aloha hiarina hikarakara sakafo maraina amin'izay fa efa maraina koa ity ny andro ka. Toky! Toky! Toko a! Toky! Ty zipo ty koa manomboka makaleo ahy. Tena hoe mandrebireby ny zanak'atidohako mihitsy. Toky izany dia mody tsy miherika mihitsy a! Efa impiry ve nama izay niantso dia. Aha! Tena tsy henoko fa miala tsiny. Ahoana ny anao? Aii! Izay indray! Bonjour aloha e! Handeha ho aiza ianao izany? Efa tany an-trano aho dia hoe vao lasa kely aty hono ianao dia nenjehako. Inona koa ary izany ataon-dry neny izany? Izy indray izao no tatatany hoe handeha androany aho. Hey! Variana be ange ianao izany e! Handeha ho aiza hoa ianao? Fa tsy efa nampahafantarin'i Neny anao koa ve e? Ka ianao mihitsy mba tiako hilaza re a! Inona koa ary ity mifampila-kiso ity ka? Mbola maimaika izaho io raha toa ka tsy important ny ilanao ahy. Mba afaka manatitra an'lah ary ve za e? Fff! Inona foana ary Neny ity sipa ity? Afaka manatitra anao ve hoa zako? Any! Ah! Ah! Za ange ka mbola hanao course be dia be vao tena mandeha e! Soa aza ny sakaosiko fa efa nalefa mail ho any. Sady ho reraka any fotsiny ianao e! Antray kosa e! Dia tena tsy tian'lah mihitsy izany ny miaraka amiko? Fa dia nahoana loatra re ry Toky a! Tsy ho vesatra ho an'lah ange aho fa hanampy an'lah aza e! Afom-pitiavana. Nosoratan'i Itokiana Natoky Gérard Rabemanantsoa. Sy Anjara Somiora Lalaina Patricia. Novelomin'i Vanintsoa sy Antsaravaka. Niaraka tamin'i Arliva. Tahiana Nantenaina. Ary Sinèse. Roland Ramanantsoa no nandray feo. Anjariliva nanatontosa. Mbola hitohy.